Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Tis so sweet to trust in Jesus and to take him at his word. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood? In the blood? In the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Dia mitohy amin'izay ny programa mandeha dia anesorana aloha indray ny akoron'ilay izy hoe misy zokin'omby misy zoky misy misy akoho tsy dia tena mety aminazy fa ohatr'izao no tena mampatsiro ny zoky. Fa zavatra izany zany mila ianarana mitendry clavier aloha voalohany indrindra ny akoro an. Dia mila mahay rythme satria eo ilay tena base an'ilay izy hoe inona ny rythme an'ilay hira. Efa niresaka rythme isika teo an. Miteny isika hoe country ny rythme an'ilay hira. Tena na samy JM ary tsika samy manana country aloha fa tena henoina dia tena ny country koa no tena marina misy karazany, misy karazany, misy deux quatre, misy blue grass, misy fa le country misy moa zany tena marina misy référence tokony henoina, misy référence tokony henoina dia za zany te hampirisika antsika hoe reny arrangement reny zokintsika reny na reny rahalahintsika hoe manao arrangement amina hira noely reny an. Reny atao référence aloha. Raha mahita hira amerikana manao an'ireny hirantsika ireny tsika vao may tsara dia ataovy référence aloha ireny hira arrangement sy izay hitantsika hoe mipetraka tena hoe milamina ilay izy dia ireny ianarana ohatry ny ahoana ny ataon'ilay basse ao anatin'ilay rythme, ohatry ny ahoana ny ataon'ilay batteur, ohatry ny ahoana ny fitendrena solo ao anatin'ny son dia ohatry ny ahoana ny fitendrena mihetsika. Izay dia. Dia raha tena te handeha lavidavitra kokoa dia mila mianatra tsara miditra mianatra manao arrangement koa ny mpitendry clavier. Mampivoatra be mihitsy ny fianarana manao arrangement. Tsy voatery hoe mahay zavatra be ianao an, tsy voatery hoe efa tsy voatery hoe mahay basse ianao, mahay batterie ianao fa Mianara manao arrangement raha misy fahafahana na raha misy hoe raha mazoto amin'izay ianao fa tena manampy be ny zavatra io. Rehefa manao arrangement mantsy ianao dia hitanao hoe ampidirinao piano a, ampidirinao basse a, ampidirinao batterie a, dia ampidirinao izay tianao rehetra rehetra na sax na brass na na flute na percussion 1 na percussion 2 na percussion 6, ampidirinao daholo izay mahafinaritra ny sainao. Dia henoina amin'izay rehefa avy eo mahafinaritra ve izany zavatra ataoko izany. Ka hitanareo fa anaty telo sy efatra amin'izay io no tena ilainareo. Tena tena ilaina anatin'ilay izy an. Hiditra amin'ny deuxième clavier an. Deuxième clavier moa izany tsaratsara izy an. Tsaratsara izy an. Tsy mora ny asana deuxième clavier raha ny tena marina. Ary sarotra noho ny principal raha ny tena marina. Fa ho antsika manko, antsika moa ilay izy indraindray hoe ohatran'ny hoe mila ampiana ilay izy dia mila fenoina dia misy classe dia mba tsy mba tendrena, mety ohatr'izay ilay izy amintsika. Fa fa tena sarotra ny asana deuxième clavier. Deuxième clavier an, mameno an'ilay izy an, sy goaka moa araka ny filazantsika anazy. Ohatry ny ahoana moa ilay goaka? Misy hira izao hira solo mandeha dia ataonao piano fotsiny iny an, mba mila fond kosa ilay izy an. Mila fond trotroka ihany koa ao ambadika ao fa rehefa henoinao ny hira tsisy fond sy ny hira misy fond dia tena henon'ny fanahinao mihitsy ny différence an'ilay izy hoe hafahafa izy izany. Dia deuxième clavier manao ny fond izy a, izy koa afaka, za aloha izany ny conseil raha azo atao aleo aloha clavier roa na misy clavier dimy ao am-piangonana aleo aloha roa raha azo atao a, fa ny tiako tenenina. Plus ny instrument io betsaka, Plus ny korontana rehefa tsy voafehy. Dia aleo mifehy zavatra vitsivitsy aloha. Raha ohatra moa tsika tena hoe be dia be tsika le mpitendry ao, dia eo zany tsika mba mila mifandefitra e, mba mifandimby hoe iza indray ny hariva, iza ny manaraka, manao tour e. Tsika indray moa ve tsy hahay an'izany fa olona zanak'Andriamanitra daholo, tsy tokony hoe. Dia ohatr'izay ny deuxième clavier, mivangovangony ihany moa zany zavatra zany a. Dia mianatra rythme koa, ohatran'ny ahoana fanaovana rythme rehefa soda dia mivadika orgue kely, mety misy brasse kely, ahoana rehefa mitendry ensemble ianao a, ny couplet somary maivamaivana kokoa zay, dia ny refrain somary mafanafana kokoa zay. Ohatr'izay foana ny firafitry ny hira matetika. Raha misy bridge moa ny hira, vao may le hira somary mafanafana izy eo amin'ny bridge, na izy milatsaka moramora dia miverina mafana zay. Ny hirantsika matetika andininy 8, 4 sy 5 zay foana, somary mankaleo ihany ohatra, sady zany hoe somary ohatrohatr'izay ihany, satria dia conseil compteny fotsiny a, rehefa hira solo izy a, aleo nareo tsinona raha tonga dia hiara hitendry daholo hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Batteur angamba no tena mahalala an'izay zavatra izay tsara, hoe mandeha ny andininy voalohany, dia mandeha ny andininy faharoa, dia mandeha ny interlude, dia ohatra teo ihany, dia ohatra teo ihany, dia ohatra teo ihany, dia mbola velona pasitera ihany ny andininy fahatelo sy fahefatra sy fahadimy sy fahenina, dia ohatra ilay teo ihany, fa alamino ilay izy, asio arrangement ilay izy mba tsy hakaleo a. Tsy voatery miara-manomboka nareo rehefa hira solo, tsy voatery tonga dia hoe ensemble misy batterie. Atombohy amin'ny piano sy fond maivamaivana ny hira ohatra, dia ampidiriny tsikelikely ny batterie any amin'ny couplet faharoa raha ohatra moa ilay izy, dia ampidiriny tsikelikely. Raha misy guitare nareo, ampidiro ny guitare acoustique, clean guitare, dia ataovy me mafana le, asivo progression zany le izy e, asivo boro, lalaoviny moa boro raha batteur ianao a. Aza maika anao caisse ianao ohatra ao anaty hira solo, dia ohatr'izay. Any amin'ny andininy fahatelo, fahefatra, fahadimy any ianao a, afaka dirigenao indray ny ensemble hoe tena ohatran'ny efa betsaka izy zany, fa aleo mangina kely indray aloha tsika, na dia hiverina ary ilay izy, fa aleo andeha clave fond fotsiny indray aloha. Andramo nge zany zavatra zany fa mampisy aina an'ilay hira zany a, dia tsy monamonaina tsika mitendry an'ilay izy, dia afaka miverina ihany le ensemble rehefa avy eo arakarak'izay. Ohatrohatr'izay foana moa zany le izy. Conseil sy astuce ihany moa zany zay zavatra zay a. Dia izay no mahatsara le mianatra arrangement, satria mahalala nareo, mahalala tsika hoe ohatran'ny ahoana progression azo atao, dia mila miheno karazan-kira sy mianatra karazan-kira be dia be. Dia conseil koa ny anahy hoe manaova raha misy fahafahana, raha mbola, surtout mbola hoe mbola tsy mbola afaka manam-potoana tsara e, dia mikotrana kotrana individuellement any an-trano. Raha manana clavier, tena kotrano tsara mihitsy, fa tena ohatr'izany daholo tsika rehetrarehetra. Tena marina ny teneniny monany teo hoe trave le izy, mila mitrave tsika. Dia le trave koa, dirigeo le trave ataonareo. Inona ny tanjonareo ao anatin'le izy a? Hanao jazz ve nareo ohatra? Dia trave jazz nareo rehefa hanao jazz. Fa mino fa tsy hanao jazz tsika ao am-piangonana, dia dikan'izay zany a, mitrave hiram-piangonana ianao. Tsy midika izany hoe tsy mahazo mitrave jazz ianao, na hoe tsy mahazo mitrave gospel ianao, na tsy mahazo mitrave salegy ianao, na zavatra ohatr'izany. Ianaro izay fianarana rehetrarehetra, dia rehefa tonga ao am-piangonana amin'izay a, ianaro moa zany. Dia zao a, za rehefa mitendry a, na te hanao salegy ianao, na te hanao solo anao, na te hanao jazz, jerijereko le pasteur io, dia jerijereko le olona hoe tia le olona ve sa tsy tia, dia tsy tia, dia ay atao tsotra, ay tendreko tsotra. Rehefa ozy le pasteur hoe atao marisijisika rahalahy, ohatrany anao ndray be, dia ohatranao mampalahelo kely le izy a, dia alefaso, dia alefaso. Dia ohatr'izay, mila ana koa zany tsika e, ohatry hoe mila sensible koa zany tsika, mifanaja, tsy mifandratra. Tena tsy mety kosa aloha mifandratra. Ina moa tanjon'le izy teo a? Fiteny am'ilay izy a, manome voninahitra an'Andriamanitra. Raha fitendritsika, mba ataontsika manome voninahitra. toe-pontsika sy ny fifandraisantsika. Tiako tenena manaraka eto an, mila manana fitiavana tsika, mila manana fitiavana tsika rehefa mitendry an, rehefa miara-mitendry aman'olona, rehefa mitendry ao am-piangonana, rehefa mila manana fitiavana tsika dia mila manana fanetren-tena.